Salut daholo nareo a, za saika tsy hanao live fa tsy maintsy hoe manao live satria zanaka sud est, de rehefa zanaka sud est de fantatrinareo tsara fa misy député sud est élu, vao voté zany a, élu a, no nalefan-drareo any am-pigadrana, de du coup il s'appelle Sylvestre, je sais plus c'est quoi son nom de famille, de du coup a i Cyril Rasambozafy a décidé de soutenir ny cause-ny hoe maninona izy raha avoaka amin'ny am-pigadrana satria tsy pas maninona fa mila mi-exiger ny avoaka am-pigadrana. Fantatrinareo tsara fa Ravatomanga no ao ambadikany. Fantatra antsika koa hoe ahoana ny fandehany rehefa ohatra hoe ndry Ravatomanga sy ndry Miandry no ao ambadika ny resaka tantara ohatr'izao. Zavatra fantatra antsika koa hoe antsika sud-est tsika manana devoir de solidarité. Za tsy miteny hoe moi je suis métisse et tout mais manana devoir de solidarité rehefa ny namantsika no mianjera sy atao atao ohatr'izao sy asotasotana, surtout hoe zanaka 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 Manakara Farafangana Vaingandrano et tout ça là mananjary. Nous on a toujours été solidaire. Zany efa nampianarina antsika foana hoe tsy maintsy solidaire antsika entre antsika. Namantsika no ampidirin-drareo am-ponja, fianakaviantsika zany no ampidirin-drareo am-ponja, de tsika no raha tsy raha tsy raha tsy ny révolution ny MDRM tsy nanomboka raha tsy tao amin'ny sud-est sy ny sud de Madagascar. Zay no nahazoantsika ny indépendance. Ny solidarité antsika no nahitatra antsika eran'ny Madagascar, zay no nahatonga antsika indépendant. Am'izao a nahatonga antsika mifety an'io 26 juin io a, jour de l'indépendance. C'est pas tsy hoe indépendance mbola hoe azontsika tsara le izy a, fa efa nanomboka zany ny ancêtre antsika hakan'io indépendance io, de anjarantsika za génération future no mirécupérer an'io indépendance io. Ny zavatra nataon-dry zareo a momba ny Sylvestre Rafita Rafita Ratsifara, je sais plus comment il s'appelle, c'est pas quelque chose de démocratique. Tsy démocratique mihitsy ny zavatra nataony a, satria olona élu a tsy afaka ampidirina am-ponja, surtout que t'as l'immunité hein, t'as l'immunité législative, t'as l'immunité quoi, nefa nalefan-dry zareo a any am-ponja. C'est pas normal, c'est pas quelque chose de normal. Tsika tokony hitsangana, tokony manifester a, tokony manondro hoe tokony comment on dit ça, tokony manondro hoe tsy tiantsika ny zavatra ataon'le Andry Rajoelina ary ny fomba sy ny fadintsika tsy azo sotasotana ohatr'izao. Tadidio tsara fa efa manomboka io a, efa niteneniko anareo hoe aza mba miondrika ny zay hoa niteneniny zay niteneniny bebe anay hoe tsika tsy miondrika, aza mba minomino ny zavatra tenenina, moi je vais pas dire le mot ici, mais tsika tsy miondrika amin'ny olona tsy manaja ny mahatsika atsika, tout simplement. Donc ny arrêté-ny zareo a Rasambozafy Cyril nandritry ny 50 andro, 10 andro a, menotté zany a, c'est ça ne respecte pas, tsy manaja ny lalàna. Rasambozafy Cyril koa efa niady foana izy foana manao manifestation tamin'ny Ratsiraka reny, nanao manifestation izy a tamin'ny 2009 koa niaraka tamin'le Andry Rajoelina. Jereo tsara fa ny olona zay sud-est efa niteneniko anareo, zay olona côtier a, zay olona ethnie différente, tsy mitovy ethnie amin-dry zareo, dia fotsoron-dry zareo, de éliminer-ny zareo a. Olona nametraka an'le Andry tamin'ny pouvoir zany a Cyril Rasambozafy io a tamin'ny 2009, anisan'ny olona nanampy anazy nampiakatra tamin'ny pouvoir, de jereo tsara ny anaovany anazy, éliminer-ny tsirairay daholo io a. Izy zao no milatsaka, de raha Sylvestre koa zao no milatsaka, ny Aria Majaka koa zao milatsaka, fa tsika raha tsika tsy mahay mitsangana sy tsy mahay mifosiny, tsy mahay tsy sahy mitsangana am'izao, de teneniko anareo tsy ho avotra tsony, tsy ho avotra tsony tsika raha tsy mahay mitsangana am'izao. Ny lalàna tsy narahandry le Andry a, nefa Ny olona zany a, efa efa manomboka mihetsika ny efa misy manifestation a, ao Vangaindrano ao a, efa nanao manifestation ndrareo tao Vangaindrano tao, satria ny solidarité any sud est e, solidarité any sud est, misy mantsy misy misy voavidim-bola amin'izao a, de tsy mbola sahy mitsangana ihany, nefa tsika efa leo an'io, efa leo an'io président vazaha io, nationalité vazaha io, efa leo an'io tsika. Jereo tsara ny fi-éliminer-ny ny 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 élu avy any amin'ny ethnie hafa. De jereo tsara ny fampidiran'ny hova merina eo ambony pouvoir. Jereo tsara ny fanaovan'ny procédure an'le Andry Rajoelina hanafoanana ny hasin'ny ethnie sasany. Matoa le Ntsay eo a, satria mbola sady zay o Sakalava, Sakalava protectorat koa. Moi je sais, j'ai jamais été dans le truc des ethnies et tout, mais mila hazavana protectorat français ny Sakalava. Sakalava no nampiditra ny vazaha niditra teto Madagas tao Madagasikara, nahatonga antsika voazanaka amin'izao. Ao anaty tantara zany a, je ne veux pas effacer le tantara, za ve zany be dia be zany a, anisany a mamadika. Après Philbert Tsiranana mitady ny mahatsara koa fa be dia be zany a no saribakolin'ny vazaha satria ny zareo a privilégié kokoa tamin'izany. Ohatry ny merina tamin'izany fotoana izany koa privilégié kokoa. Raha nareo a nahatonga Philbert Tsiranana tafakatra tambony pouvoir de izy a nahay a ny réunir ny ethnie sasany aparan'ny merina tamin'ny voalohany satria hitany hoe ny merina de nasaina nanao fianarana raha ohatra hoe misy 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 merina anankifolo eo a de misy olona na ethnie hafa anankiroa. De jereo tsara tamin'izany dans les années 60 tany. Donc moi za tsy hoe andeha hitady hoe adim-poko a, fa za miteny fotsiny hoe olona antesaka no nikitihana. Ny olona antesaka no nikitihan-dry zareo a, satria efa tian-dry zareo éliminer-na. Fantatrinareo tsara fa raha ohatra ianao te te hitady hasina zany hoe hiakatra ambony pouvoir tsy maintsy mandalo mandalo sud est iny ianao. Satria mbola any mbola misy hasiny. Reo président de la république reo tsy maintsy mandalo sud est. Tena ilaina. Donc tsika mila mila mahay mila mahay miray hina. De rehefa ny nefa ny zanakatsika no alatsaka an-drareo na ny raintsika na ny dadabeantsika no alatsaka an-drareo de tsy maintsy mitsangana tsika. Ny zavatra hitako a, tellement voavidim-bola na le zanany ara voavidim-bola pory zanak'i Cyril Rasambo Zafy. De hoe a manaraka ny lalàna fa nahazo vola de tsy hitanareo ma hoe manaraka ny lalàna raha zahako ny ray aman-dreniko ny ampidirina pory any am-ponja zany maniny maniny na zara ny zaza maditra indrindra tsy tsy manaja ray aman-dreny a ny anahy ny ray aman-dreniko tsy maintsy miala ao anatin'io fonjo io tsy maintsy miady a ialany ao zay a manaraka ny lalàna fa zay mino fa ny rehefa izy miteny an'izay hoe zay mino fa ny ny gendarme anontany hanao ny asany tsy hanao ny asany pory ny juge hanao ny asany tsy hanao ny asany pory a fa tsy maintsy voavidim-bola pory a le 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 Andry Rajoelina raha izy ny tena olona nieritreritra sy ny saina sy ny hoe manaja sy tia ny rainy rainy te hamoaka ny rainy ao anaty ponja ao a de tsy tsy ohatry ireny ny discours fa hoe tonga de hoe exigena hoe avoay ny vadinay a avoay ny zanakanay fa tsy mitomanimany pory maniny mano pory a hoe a zay mino any fanjakana lelenina lasa aiza le hasiny mahatesaka tena. Tena tonga raha raha ohatry ireny de tonga de voara voaroaka amin'ny voaroaka amin'ny voaroaka amin'ny hitanareo voaroaka amin'ny village tsy asiana hiaso intsony. Bon, j'étais là pour satria tena hitanareo tsara mihitsy ny famanaovan-drareo anazy a ny ny équipe ny Andry Rajoelina no tiany ampidirina teo. Za koa ny zavatra tiako hoe ho an'i Madagasikara de Ny ethnie rehetra rehetra manana ny lanjany daholo a ao anatin'ny tany ao anatin'ny tany ao Madagascar tsirairay any manana ny lanjany a mitovy lanja daholo a mitovy lanja na merina na ny antefasy na ny antesaka na ny antemoro na ny betsileo na na ny sakalava fa tsy mamerina an'ity tantara manne manne ity efa hatramin'izay izay nefa na voazanaka pory antsika. Jereo tsara ny an'le Andry a. Merina pory daholo ny ampidiriny eo amin'ny pouvoir eo a, tena je vous dis ny entrepreneur be dia be ny entrepreneur sud est mitsoaka an'i Madagascar aty andafy izao, ex ministre sud est mitsoaka aty Madagascar izao aty andafy izao satria maninona satria tian-dry zareo potehana, tian-dry zareo hanao hohanina ndry zareo, tian-dry zareo hanao civi hanao inona moa no tiako tenenina hanao empire fa sans le malagasy efa efa ela be zay ny teneniko anareo zay hoe hanao empire sans le malagasy sady zay aho foanana daholo ny ethnie sasany ny ethnie mata ny atahoran-drareo zany ny ethnie de sud est io de jereo tsara ny anapotehana azy jereo tsara koa na ataony afotseny ataony fotsy za ko tsy miteny hoe za tsy raciste ny olona fotsy koa tsy zay le zavatra fa ataony fotsy ny olona mitondra any amin'ny sud est. C'est, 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 raha jereo ny aminy, jereo tsara. Moi en tout cas, zavatra tsy normal io an, zavatra tsy normal nataon-dry Andry Rajoelina amin'ny pouvoir io. Manimba ny foko rehetrarehetra io, manimba ny ethnie rehetrarehetra io, manimba ny malagasy. Ny jereo tsara, olona niady ho an'ny indépendance foana zany. Za aloha nefa nahita hoe coup d'état en 2009 iny, j'ai pas cautionné, tu vois, j'ai jamais cautionné, mais j'ai jamais cautionné pour le coup d'état de 2009. Mbola izy zany mbola atao anatin'ny 2009. C'est-à-dire que bandy a niady foana zany izy a teny Ankatso teny izy de efa niady ho an'ny indépendance any Madagascar zany. Fa ny soavaly neritreretiny hoe hampiakatra an'i Madagascar zany a soavaly mampiakatra an'i Madagascar fa nampondra ampidina an'i Madagascar. Ah, certainement il y aura, on verra s'il y aura manifestation et tout, mais normalement hein, mila mitsangana daholo tsika. Tsy mila miafina any. De toute façon, je vous dis, hein, na de za koa raha andeha manao manifestation rereny amin'ny ambassade eny a, ataoko ny anahy manifestation. Ny zavatra fantako fotsiny hoe misy zany a droit de l'homme tsy maintsy respectena. Fa izy rehefa tsy manaja ny zoan'ny maha olombelona de tsika tsy manana devoir tsika mitsangana de manao manifestation a de manondro ny mécontentement antsika. Mampatahotra mihitsy le tena mampatahotra. Fa ny zavatra te ny zavatra izao zany e. Raha nareo nahita ny discours ny Attali a, c'était dans les années 90 tamin'ny any. Teneniny hoe ny zavatra ataonay a zavatra aforonina de ny zavatra ataonay a efa ny zavatra ny feuille de route nay ozy izy a de 150 millions de personnes manan-karena be afaka miodina afaka tsy haiko dans le nouvel ordre mondial efa niteneniko anareo za mantsy heverinareo fa ohatrany hoe teniteny foana sy ohatra zany ngamba ny sasany mieritreritra an'izany fa zavatra nyteneniny Jacques Attali. Attali zany ny olona mametraka amin'ny président de la république tsirairay a et depuis a Chirac, même avant. Jacques Attali io a no référence be eto andafy io ranga io a zay zavatra teneny rehetrarehetra de mivoaka daholo hoe marina satria izy anisan'ny olona manao an'le plan izy misy iny ara ny ao amin'ny farany ambony ao manao an'io plan io de ny plan de nouvel ordre mondial hoe 150 millions de personnes afaka mandeha eran'ity tany ity a tsisy problème na visa na passeport na inona na inona eran'ity tany ity satria tiany zareo atao a de un monde unilatéral miaraka amin'ny président anankiray de reo a afaka manao zay tiany atao. Après ny famille moyenne ataony zareo fotsiny hoe ataony zareo ambony kely kokoa noho le famille le mahantra indrindra eran-tany zany io a ça va être dans les milliards et tout. De reo famille moyenne nareo inona ny ataony mieritreritra ireo hoe ho tafiakatra miaraka amin'ireny le 150 millions fa reo 150 millions de personnes nareo a ny cercle an'ireo efa fermé efa hatramin'ny depuis des générations et générations et générations. Ka raha tsika mbola tsy mahay mifoha, mbola tsy mahay mitsangana ho an'ny tanintsika, matoa le Andry manenjika be ho mpanakarena, matoa ireo fatina président voavidim-bola pory sy ny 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 ministre voavidim-bola pory retraretra ireo manenjika ny ho mpanakarena dia eritreritra dans le but illusoire hiditra ao anatin'le cercle n'le 150 millions de personnes. Tsy efa noteneniko anareo hoe ny olona rehetra rehetra fa mieritreritra hoe ny religion mahatonga ny afrikana manina manina. C'est pas la religion qui fait que l'Afrique soit comme ça. Tsy resaka fivavahana fa resaka franc-maçonnerie. Ny franc-maçon zany a anisany mametraka ny ordre de nouvel ordre mondial io. De le Andry a manaraka ny feuille de route zay na de le Andry aka tsy franc-maçon de le Andry a manaraka ny feuille de route ndry zareo. Rehefa manaraka ny feuille de route ndry zareo a de tohanandry zareo, satria ny feuille de route ndry zareo de ny anapotika ny ma ny Afrika. Ny afrikana tsy tiany ho tafavoaka zany. Mbola raha ohatra mbola tsy takatra anareo le izy hoe inan'le maniny ane raha tsika tsy mahay mifoha e. Matoa Poutine misa masamy masamy mitsangana sy masamy lanina, satria Poutine contraire an'izay ny tadiavin-drareo monde unilatéral ny nouvel ordre mondial, ny Poutine monde plurilatéral, c'est-à-dire tout le monde samy manana ny karazany maha izy anazy zay. Ka raha tsika tsy mahay mitsangana de on va rester bloqué là. Raha tsika tsy mahay mitsangana de on va rester bloqué là. Jereo tsara hoa ny olona niady depuis tany Ankatso zany efa bandy efa niady efa nieritreritra niady ho an'ny tanindrazana hatramin'izay zany a no nampitendry. Quoique ny nijapy an'le Andry tamin'ny 2009 ony a je cautionne pas, je redis, je redis, je cautionne pas. Za le Andry rehefa niteny hoe ah mila ampiasignena ty pétition ty de ohatsy nga no nga-mpanjakana, yeux dans les yeux, yeux dans les yeux, niodina ohatry ah tsy zany mihitsy lelenina. Hitanareo tsara fa nanomboka mpanjakana tamin'ny 2009. Yeux dans les yeux zany ah hoe nga hanonga-mpanjakana. Donc Gaslapina, salut. Salut Miantsoa Onitiana. Salut Ria Rania Soatiana. Salut nareo. Donc raha ohatra misy hetsika eto Paris de je vais vous dire hoe aiza ny ataonay ny hetsika. Tadidio fa hisy Jeux Olympiques bientôt. Donc le Andry a hanao Jeux Olympiques aty. De raha zanako de manao revendication kokoa za rehefa mahita anazy. Raha ohatra misy, raha ohatra misy ana fa j'ai vu de toutes les façons za tsy misoutenir aucun. Za aloha de efa miteny a tsy misoutenir za athlète malagasy na anankiray ara ao amin'ny Jeux Olympiques, satria tamin'ny Barea reny, tamin'ny Jeux des îles reny de be dia be a ny olona nangina sy tsy niteny a nefa ndrareo a anisan'ny hoe ho avin'ny firenena nanaraka tsara. Moi je ne soutiens, zay efa niteny hoe tsy misoutenir za, tsy misoutenir pour tsony a athlète malagasy, satria tsy mahay misoutenir, satria hitako tsara mihitsy ny le hetsika tary amin'ny Jeux des îles tary, olona 13 maty tsisy nihetsika pory, tsisy sahy niteny hoe ah nanao ny ohatry ny mpamosavy pory daholo a nanohy ny jeu naka naka médaille zao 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 hoe sy ny tariny. Ok, c'est bien de naka médaille, mais c'était pas le moment de prendre des médailles. Samy manana responsabilité any daholo tsika, satria là on voit la descente aux enfers de Madagascar. Efa anisan'ny pays farany efa ny taux de pauvreté atsika ny voalohany, on est premier, 75,2 % no no le Andry Rajoelina, 75,2 % sa 74,2 % ny taux de pauvreté malagasy. De tsika mbola tsy mifoha ihany, on est au premier rang tsika voalohany nandroso pory, nandroso tany amin'ny fa nandroso tany amin'ny ny fahantrana pory. De nareo mbola tsy mifoha, jereo tsara ny resaka ala ny bois de rose indray zao, hitanareo tsara. Hitanareo tsara fa io bois de rose io indray zao nefa exploiter-ny zareo efa efa any miaraka amin'ny SDV. Miaraka amin'ny SDV tsy reny atao audit pour daholo reny rehefa za miakatra eo ambony pouvoir eo. Ataoko audit ny SDV a, hoe inona daholo ny resaka entana mazefatra be asorina eto Madagascar. Salut Rina Fanomezantsoa. Efa noteneniko anareo hoe tsika malagasy ao parc eny tsika malagasy ao vonona ho faty tsikelikely jereo tsara ny leader rehetra rehetra zay leader peu importe na olona tsara na olona ratsy c'est pas le problème fa zay leader rehetra rehetra dia ataony manina manina dia ampidirina any am-ponja zako a LinkedIn ko isan'andro pour io ministère des affaires étrangères malagasy mitsirika ana pour foana isan'andro ao amin'ny LinkedIn ko ao foana Isan'andro tsy maintsy misy olona anankiray a mijery ny LinkedIn-ko. Donc, moi en tout cas, je soutiens ny Cyril Rasambozafy a avoay pory e, avoay pory tao izy. Avoay amin'ny anona ao a. Fa de toutes les façons, efa fantatra anay zay hoe efa ampidirina am-ponja, efa tsy manaja ny zo anay maha anay anay, de tatazo zay alefanay eo koa. Ary hitaty a! Zay zay sud est, on ne on ne nous fait pas ça an! Zay avy ao Bira koa, on nous fait pas ça. Ohatran'ny olona zany hoe le hoe le ao afaran'ny Cynthia. Ah c'est ito a c'est notre photo de mariage anay zay sy Francis a de ito a Jacaranda de ça c'est mon mon fauteuil de enfin c'est le fauteuil de Francis plutôt de gamer et tout enfin, c'est son fauteuil quoi là on est dans le bureau donc j'en étais où Salut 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 daholo nareo salut coucou donc mikitikitika aza mikitikitia sud est fa ny zavatra mahita na ny zavatra hitako koa de ny sasany efa voavidim-bola pory ohatrinona ny mena tenisany a na na ahitenena nanaovana discours maimbo be pory eo amin'ny mason'ny télé eo sa hoe ny fir sa nga nambanana basy sa nambanana inona Coucou Miala Taquine, coucou ma chérie cœur sur toi. Sa nanambanana basy sa nanambanana inona? En tout cas, voasambotra tao Vaingandrano a, olona anankidimy nosamborin-dRareo tao, dia avoaka ao pory daholo io olona anankidimy. Nous on va pas rester là, hein. Ce sera un long combat et on va, on va tenir le combat. Mais ny zavatra rehetra rehetra tony zava tony ana tony efa tenenareo teneniko anareo le hoe tsy adino zay fa à un moment donné ça va péter et quand ça va péter a tatazo pory a parce que nous on va pas zay a tsy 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 ohatrin'le karazan'olona le hoe hiondrika fotsiny kitio ny havanay kitio ny olona akaikinay a de ho hitanareo tsara hoe ahoana ny fanao ahoana ny répercussion an'le zavatra lalaovy ihany. Et là, la solidarité sud-est, il faut se réveiller là. Il faut qu'on soit solidaire sur ce côté-là. Satria olona zanakan'ny Manakara, zanakan'ny Farafangana, zanaky Vakindrano, zanaky Mananjary no kitikitihana. Faut pas nous toucher, hein. Faut pas nous toucher. Coucou Niaf Pro. Donc, de zay koa, c'est pour ça aussi hein, que je réveille Majunga. Tuléar, a, jerenareo tsara Tuléar matoa mandoa sy mandrezatra an'le andry a, de fantatra andrareo tsara ny ratsy ataony ao Mada ao Madagasikara ao a, ratsy ataon'le andry amin'io resaka fasika mainty io. Mbola tsisy mifoha ile ma hitanareo ny ataon-drareo mosary zavatra exprès ne io mosary io e fantatrinareo hoe mora anie mi-endiguer ny resaka hoe tsy fihinanan-kanina sy ny tariny e mora anie ny manala an'ireny e Fa tian-dRareo mantenevana le tsy mihinan-kanina malagasy a, tian-dRareo mantenevana le le mosary ny ao amin'ny sud ao a, hamonoana an'le olona satria eo ambonina tany misy harena. De asiana an'le gant an'le première dame mampime be porine lava be poratra aty a, satria heverina fa misy lagaly le olona. Rehefa mody manome fatina mangahazo sy fatina fatina mangahazo, tsy fatina vary akory ny ara fa fatina mangahazo pory manome mano makina nomena an'le olona nefa rano no tsy ampy aminy. Ça c'est de l'irrespect de des ethnies, tsy fifanajana ethnie pory reny, tsy manaja ny ethnie malagasy, tsy manaja ny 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 olona avy any amin'ny sud. Dia jereo tsara na izy entre merina ara indraindray a misy an'io resaka racisme pory io koa, rehefa ianao maintimainty kokoa dia manemano ny pory koa. Mba il faut arrêter ça fa rehefa tsy hain-dRareo mi arrêter anazy a, tsy hain-dRareo mamoaka ny havantsika ao amin'ny prison any ao a, dia tsika mahay mamoaka anazy koa, ataonay en force, on va les sortir par la force. C'est la violence, des fois ne vaut que la violence. Donc avoakao a, avoakao ao am-ponja ao, de resaka menotena eritreretinareo ataon'ny ataon'ny kimamany ohatry ny namy biby a raha tsy ohatr'izany, tamin'ny époque de l'esclavage zany hoe alefa menotte pour zany hoe menotena mandritry ny Dix jours le olona, menao tena, asiana fatorana pory mandritry ny dix jours tsy efa maninemaniny ve zany? Tsy tamin'ny taonan'ny andevo ve zany? Manandevo olombelona pory! Tsy manaja ny vahoaka fotsiny tsy gasy intsony e! Zay mihitsiny, tsy managa ny vahoaka malagasy, tsy managa manaja ny ethnie retraretra malagasy. Rehefa ny olona no tsy manaja ny ethnie malagasy a dia afaka firina pory. Rehefa olona no tsy manaja ny demokrasia malagasy a afaka firana pory. Izy a sady tsy manaja ny demokrasia malagasy no tsy manaja ny ny foko retraretra no tsy manaja ana fa ny ny kibony ihany no ataony fenoiny a olona ohatr'ireny a ny harenany nefa mitafotafo e. Fa maninona mbola misikotra pory ihany? Zay niteneniko anareo zay ny antony nisikiran'i pory any ampanakarena manao course hiditra amle 150 millions de personnes mi-valoir 2 milliards zay ny course anle Andry Rajoelina raha tianareo ho fantatra fa raha nareo a mieritreritra hoe olona tia anareo izy sy ny tariny nareo anisanle olona hinanemaniny tsy ho tafiditra ao anatinle cercle mihitsiny Raha nareo mbola manaiky an'io mode unilateral alefan'ny apetaky ny franc maçonnerie ao Madagascar, ny franc maçonnerie efa noteneniko anareo hoe il rentre dans toutes les branches, que ce soit islam, que ce soit catholique, que ce soit sectaire, tafiditra pour daholo ao ndrareo, idiran drareo daholo ny branche, que ce soit humaniste, que ce soit féministe, idirany daholo. Satria nouvel ordre mondial ny zavatra tedaviny. C'est la couronne d'Angleterre. Bonsoir, merci Cynthia. C'est la couronne d'Angleterre ka raha tsika mbola manaiky ho anona dia inanemany Madagascar. Io hoa tsika mbola tsika efa milaza efa efa mikoroso io mbola hikoroso. Ils ont pas ny intérêt andrareo ils ont pas intérêt à ce que l'Afrique se développe. Satria raha ny afrikana mi se développer a dia ny zavatra ny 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 plan ny rehetra rehetra minanemany daholo. Maninona ny vazaha miady be ataony daholo a zay hiverenany ao Sahel ao. Maninona? Satria misy harena be ao a tsy maintsy kialaina. Dia tsy maintsy vonoina ny population. Jereo ny génocide ao Congo ao. Tsisy miteny. Dia ohatr'izay nisy ohatr'izay tsisy guerre akory ny eo amintsika eo a, tsy niady akory tsika fa maty ohatry ny tay. Sa ho maina ohatry ny tay maina. Tsisy guerre akory ny eo amintsika dia efa hihinan'ny tsy fihinana ohatry ny any Congo, hisy fahafatesana be dia be. Mbola tsy mbola tsy fo ihany, mbola tsy makobo an'ilay zavatra hoentin'ilay andro hoe aiza tsika. Jacques Attali Jacques Attali a no teneniko anareo iza Jacques Attali Jacques Attali a no nametraka an'i Macron teo amin'ny pouvoir teo Jacques Attali a no nametraka an'i Macron teo amin'ny pouvoir teo iza Macron Macron olona nonoan'i Leandry. Miondrika pory le Andry rehefa mahita an-dra Macron. Mileladelaka pory. Jereo tsara le président africaine reny efa eo akaikin'ny eo akaikin'le Macron jereo tsara fa nidedadedaka a le président africaine voavidim-bola pory reny a de ohatr'ireny ny paozin'le Andry rehefa eo akaikin'le Macron tsy hitanareo aucune fierté aucune dignité de mody asiana an'le îles éparses Nefa fa efa efa matoa le Macron sady sosoporiny tsy manaja pory a satria fantany hoe iny efa omeko vola efa nanana de mody miteny an'i îles éparses tsy sahan'iny zany ny haka ny îles éparses amle Macron tsy sahan'iny olona dedak'iny tsy olona ohatr'ireny mihitsy ny hahavita hoe avereno ny îles anay éparses Olona tsa hiteny iny. Oui vazaha c'est un bon nègre de maison ça c'est certain. Reny le mpanao hoe oui vazaha. Tsy olona ohatr'ireny mihitsiny, tsy ireny mihitsiny ny aja- no hajanon'ny ho hajanon'i Macron, tsy olona ohatr'ireny olona voavidim-bola namaritra tanindrazana pory ireny, tsisy hajany ireny. Ary reny hitanareo le vola eritreretiny angony isan'andro isan'andro io hoe ho an'ny zanany sy ho an'ny anona sy ho an'ny génération future tsisy iraharahiana an'i Madagascar na le Ravatomanga na le Andry. Ka ny droit tsika no sotasitany. Système ana mafia nenindreo. Vatako koa hoe ny olona manaraka anah, fantatrinareo hoe manina ny olona no sa sa manao sa manaraka anah, sa mijery anah, sa maninona sy ny tariny satria misy mihitsy ny tenenina mihitsy eo amin'ny aéroport eo hoe fa maninona elah no manaraka an'ity, fa maninona elah mitseny an'ity, fa maninona elah ni-commente teto, fa naninona elah zao, misy an'izany koa na resaka intimidation fa maninona no atao an'izay le olona? Satria efa tampo hoe ny olona mahasahy mitsangana sy mahavita mitsangana sy mahavita mamita an-dry zareo sy mianakavy a de za. Tsy ny tsy tsy Rafleury na Fanirisoa na i na le na le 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 dedaka be le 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 manemano iny. Vous savez pourquoi? Parce que moi j'ai une aisance aussi bien na miteny vazaha na miteny anglais na miteny gasy. J'ai l'art oratoire. J'ai l'art de la répartie. Donc, quand je dis j'ai une aisance, tsisy ana mihitsy rehefa za niteny gasy dia mitohy ohatry ny miteny gasy, rehefa za miteny vazaha dia ohatry ny miteny vazaha. Tsy asiako tsy asiako distinguo mihitsy ny hoe raha za hiteny vazaha dia aleo asiana style. Non. Nous ne sommes pas dans ce cas-là. Et aussi, c'est que moi j'ai des couilles de mettre sur la table ce que moi je dois exiger. Et j'ai aussi l'expérience de nitondra. Mbola misy ny azo atao ve momba ny ilay logiciel Predator ampiasaina? Zavatra teneniko zavatra nareo, io logiciel Predator io a, idirany amin'ny fiainanareo io. Ny zavatra mahatsara an'i Madagasikara na ny banky ary mbola tsy ao anaty téléphone anareo. Ny zavatra anao fotsiny hoe nareo miteny amin'ny Facebook sy ny tariny na utiliser des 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 cartes des na VPN sy ny tariny. Ny Predator dia afaka jerena foana hoe ahoana ny ahoana ny misy faille-ny daholo zany ny zavatra rehetra rehetra. Misy faille-ny daholo na io Predator io ara misy faille-ny. Misy ny dikan'izany hoe misy zavatra afaka idirana hanapotehana anazy. Resaka virus io dia virus io koa afaka mbola potehana amin'ny zavatra hafa koa. Fa anjaranareo no mieritreritra. Ny tsy mila mi-communiquer aminatina téléphone intsony an, dia ny téléphone tsy maintsy hoe mihidy an, tsy asiana tsy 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 asiana inona koa ara, tsy maintsy hoe mihidy e, mihidy, éteint, rehefa nareo manao réunion entre anareo dia pio io téléphone io. Rehefa manareo manao zavatra dia ny telephone tsy maintsy miala, tsy mahazo miditra anatina trano anakiray aho na dia même ohatra zao nareo manao réunion hoe amin'ny toerana zao hoe hoe A dia ary amin'ny toerana B nareo mametraka ny telephone retraretra dia nareo se rendre amin'io toerana A io aho tsisy olona mihitsy hoe mitondra telephone na anakiray ara. Dia eo nareo manao ny réunion nareo. Dia avereno ampiasaina ny be dia be nareo mieritreritra hoe zavatra tsy mety io na amin'ny resaka radio fotsiny ara dia asiana morse fotsiny. De anjaranareo manana, tout est possible, les moyens de communication talohana, alohan'ny nisy ny téléphone, ny olona rehetrarehetra aloha, ny olona rehetrarehetra nahavita amin'ny manao communiquer d'une autre façon. De afa ampiasao les moyens de communication ancienne, feno karazany izy a, misy ny morse, misy ny zavatra rehetrarehetra, de zay no ampiasao. Zany mbola ampiasain'ny ny entreprise vazaha ty, la DGSI a, tsy mahazo miditra anaty, tsy mahazo miditra anatin'ny DGSI a ny téléphone. Et c'est la même chose, ny réunion anareo a, ataovy samy mifankahita, c'est plus à distance ni quoi que ce soit, parce que de toute façon le VPN zany a, ça protège que dalle. Hita foana hoe izy nareo raha tsy hoe any amin'ny dark web ihany, efa misy olona koa hoe mahavita midétourner an'io Predator io. Coucou ndry, coucou Fifinantsoa. De ny réunion a, c'est plus la peine, c'est pas la peine de faire des réunions sur les réseaux et tout le tralala, ce n'est pas la peine. Moi je vous dis hein, téléphone koa, rehefa za koa miaraka amin'ny fianakaviako, téléphone tsy eo akaikiko zany. Mon téléphone, même si na de tsisy Predator, tsisy ino, on sait jamais, téléphone koa alavitra foana. Quand je parle avec les gens, téléphone tsy eo akaikiko eo, sauf si hoe zay andeha hanao live sy andeha hanao zavatra zay eo ny téléphone ko ny eo. Donc voilà, misy hetsika eto Paris, zay olona tonga ihany, je ne sais pas encore quand est-ce qu'on va aller, je donnerai la date ici. Misy hetsika eto Paris a, ataotsika eo amin'ny ambassade. Donc a, efa miorganiser ny copine sasany a, ny zavatra hitako koa de vehivavy daholo no mahasahy mitsangana, tsisy lehilahy fa vehivavy daholo. C'est dommage, dommage be hoe tenisany tsisy tabory. Za koa na de zanako ray rery ihany ara ny andeha hanao manifestation eny amin'ny ambassade de Madagascar, de vitako manao manifestation eny, mahazanaka sud-est anahy eny, mahazanaka malagasy anahy koa, satria na de foko hafa ara izy, moi je suis pas du tout, je suis pas antefaka ny antefasy a, fa foko hafa izy, de j'ai le devoir de l'aider. Za manana devoir hoe manampy anazy pour par solidarité, par fihavanana, devoir ako zay. Na de za rery ihany no andeha hanao manifestation eo a, de ataoko io manifestation io. Zay ny teneniko anareo foana hoe tsy mila olona ny olona, mila olona foana zany a, fa rehefa enao na rehefa ny olona tsy manaraka anao a, de tsy maninona koa, fa il faut être indépendante, il faut savoir être indépendante, il faut penser indépendante. Greta Thunberg anankiray ihany izy nanao manifestation tery amin'ny tery, elle a fait où? C'est à Luxembourg, un truc de genre là. Elle était toute seule, hein, à faire sa manifestation en tous les jours, hein. Tous les jeudis, je crois. Eo foana izy tous les jeudis, hein. Jereo ny mouvement ny am'izao, jereo, c'est toute la jeunesse. Na de za koa raha tsy tena sipa iny, c'est toute la, parce que c'est un produit, hein, mais c'est toute la jeunesse quand même, hein, qui est pour l'environnement et pour l'environnement maintenant. Raha ny génération, raha ny zanako, de il respecte l'environnement. Raha ny génération anjanako zany a, de mirespecte ny environnement noho iny sipa kely iny. Zavatra ny ohatra ny olona rehetrarehetra mieritreritra hoe action kely tsisy dikany a, fa na de nareo mandeha tongotra fotsiny hoe andeha hijery, hitsangana fotsiny ary na tsy hiteny ary fa hitsangana fotsiny hoe zay eto fa mitsangana, fa zay tsy manaika hoe gadrana ny olona élu démocratiquement sy ny olona ny soutenir anazy, c'est pas possible. Zay mihitsy ny tandremo sao misy infiltré, fa tsy maintsy misy foana iny ka, tsy maintsy hita foana iny, fa mila détectena. Marina zany hoe tandremo sao misy infiltré. Jereo tsara mihitsy hoe karazan'olona iza de iza ny afaka manao réunion anany. Il faut toujours eritreretinareo foana, il faut toujours de, tu sais, des petites réunions de conception na de misy infiltré ary. De ny infiltré tsy maintsy hoe Il faut pas que ce soit dans les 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 personnes qui sont dans les réunions de conception. Ny infiltré zany il faut pas que une de ces personnes là soit olona anaky telo na efatra ny ao anatina réunion na conception maximum. Nenaha koa ny telephone-ko rehefa misy réunion de lavitra anay. Tena mila atao lavitra mihitsy nga on sait jamais. Tena idiko ny cash cam a. Ny ahy tena etenievako, tena pihako ny telephone iny fa mbola alefako ary mbola alefako amin'ny pièce hafa mihitsiny. Hatramin'ny sept ans zay de de lazaina olona foana hoe adala io filmer, tsy adala zany ndry satria na na téléphone antsika io ara misy enregistrement. T'inquiète pas moi je je vois avec par rapport à mes algorithmes et tout, je vois. Taiza foana za ki ry Olga nataony nataony Facebook shadowban teto foana fa ndreny tsy nahita. Ny copains sy copines le mpanaraka be reny aho teto foana nahita foana teto foana za fa ndreny tsy nahita. Satria shadowban nataony Facebook restreint compte-ko. Ataovy teny gasy na ny anaranao aza tsy mety amindry. Ny anarako io tena anarako io fa tsy hoe anarana anona fa anarako tena anarako io ka rehefa tsy mety dia tsy mety zany. Tant pis. Ah coucou ndry, coucou. Fa amin'ny firy na mbola tsy matory il est 23h38 après les enfants ils sont en vacances ils jouent encore. Betsaka koa ny matahotra sao andrasana hemorrague eny Ivato. Ah t'inquiète pas, raha za le jour où je descendrai à Madagascar raha zany andeha andeha ho arrêté-ny aho dia alao arrêté-ny tsara mihitsiny. Raha zany andeha ho tadiaviny vonoa koa dia alao vonoiny tsara mihitsiny. Fa ny zavatra fantako fotsiny hoe io a dia hanao feu be dia be io a, dia hanapoakapoaka zavatra be dia be io. C'est tout. Za tsy mahita mihitsy ka j'étais là, j'étais toujours là. Fa mila il faut me suivre. Ah, coucou Cynthia, nahazo aina ndry. Ie, nahazo aina tsara mihitsy na botrabotra kely. Bisous. Donc voilà, je vous dis hein, il ne faut pas se laisser faire. Tsika tsy mila tsy mila fatipatorana pour zany a, mila mitsangana amizay zao tsika. Ny ny olona be dia be ny olona exiger-tsika avoaka mila ataoko liste daholo amin'ny manaraka dia asiako liste ny akanjoko. Dia asiako liste ny olona retraretra tokony avoaka amin'ny avoaka am-ponja. Tsy normal tsy normal mihitsy ny zavatra ataony an, jereo tsara mihitsy ny fi-éliminer-n'i Andry Rajoelina ny foko. Fanapotehany ny foko tsirairay avy. Rehefa manomboka manapotika foko pory io izy an, dia olona tsy tokony hijalona pory eo ambony pouvoir fa tokony ahongana pory. Za za no tena olona tsy mpanao discours na olona hoe manongana zany tena zavatra tena hoe tsy tiako indrindra ary tena hoe moi je suis tu sais républicaine démocratique et tout tralala fa là c'est pas possible satria tsy manaja parce que il ne respecte pas la loi olona vo c'est quelqu'un d'élu qu'ils ont mis en prison donc par conséquent donc je sais pas comment inona ny dikany amin'ny teny amin'ny teny gasy noho izany noho izany donc voilà on en était où olona tsy manaja lalàna zany a ça dégage hitanareo olona tsy mi-respect ny zo anareo a ça dégage quand ça respecte pas votre droit ça dégage olona mampiasa hery mpamoretana fa tsy sahy mandeha irery any amin'ny toerana aleha ça dégage satria tsy tian'ny vahoaka tsy mamim-bahoaka eritrereto tsara tadidio tsara fa notifirin'ny olona tamin'ny tamin'ny vatony hélicoptère ça dégage tsy mahay manaja olombelona ça dégage tsy mahay manaja zo an'olombelona ça dégage Olona mangalatra ny harem-panjakana ça dégage. Olona manodinkodina volam-panjakana ça dégage. Olona mangalatra ny harenan'ny vahoaka ça dégage. Olona manao manao favoritisme amin'ny amin'ny resaka marché public ça dégage. Et tout le tralala ça dégage c'est tout donc euh, voilà euh, j'en étais où ataovy miteny gasy fa tsy fantanay ny gasy izany taona de rehefa tsy fantapory le voakindin-dreny ity de miala pory fotsiny mianara aloha na sy asaivo mianatra koa tena le dondrombelona ty a rehefa tsy hay tena le donc de miala pory le kindin-dreny ty c'est tout zany andeha ampianatra pory atena Lelenina amboa-raza ty, amboa maty ty, le taiko ty, azo portena angamba zay. Ny tanàna simba tsy ekena, tsy miala pory. Rehefa ny ny tanintsika tsy tsy hajana pory, miala pory. C'est tout simplement ça. Non mais ça se permet de quoi lui le Fidelia Manemano pour vodin'alika pour ty donc donc je répète donc hein rehefa tsy mahay miteny vazaha pory de mangia de ma de aleo mandeha pory ihany rehefa tsy mahazo ny zavatra teneniko de aleo mandeha pory inona mbola tonantonana pory eto le voakindin-dreny ty non mais ça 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 se permet Là, je continue à me dire en français. Tonga de zanaka Temoreky. Eka rô. Ça se voit. Hein. Euh, du coup, euh, j'en étais où? Donc, rehefa ny olona tsy mahay manaja pory koa de ça dégage. Rehefa tsy mahay manaja tena koa dia ça dégage. J'en étais à kitikitio pory a ny olona mitovy aminay toy ny malagasy ohatranay a satria ny foko rehetra rehetra eran'i Madagasikara normalement samy manana ny hasiny sy manana ny hajany. Olona nanana ny hajany a Ra Sylvestre nalefa tany nalefa tany am-ponja olona élu démocratiquement no nalefa tany am-ponja hametrahana olona namany. Ny zavatra hitantsika koa dia be dia be no voavidim-bola pory. Dia ny zanany koa voavidim-bola pory. Zanak'i Ra Cyril indray io. Mamena mamenatra pory za klo za tsy fokona antesaka fa raha za mahita antesaka manao an'izany ma vao mamaritra ray mamaritra ray pory zany ah efa nataoko nanemana angamba fa efa nampihinanako tay pory zaza tsy mahay miaina pory ah dia taranaka inona le reniny Non mais sady zay zay manaiky ny lalam-panorenana, zay manaiky ny lalàna, le lenina ray tena ray pour tena ny alefany any am-ponja any de tena manaiky atao fa anaovana manemane satria ny tombasana vola pory. C'est ton père qu'on met en prison et toi t'acceptes l'argent? On n'a jamais vu ça. On n'a jamais vu ça hein, moi j'ai j'ai jamais vu ça hoe ny rainao an miditra any am-ponja namelona pory anao na olombelona pory anao de ianao inona no ataonao sady zay niezaka be hoe hampiakatra ny hampianakatra hampiakatra ny fiainanao de inona no ataony na de tsy mifankahazo pory amin'ny reniko na raiko na iza za tsy ohatr'ireny pory mihitsy ny fomba fihetsehako eny eny amin'ny ana hoe amidiko pory eo ny raiko sy ny reniko lelenina Raha menatra pory aho raha za tena. Bonsoir Cynthia, io zao le filoha devoly fa hoe asaina tonga am jeu des îles, bien évidemment! Kanefa no rarahiana mihitsy ireo tanora manao fanatanjahantena, zay mihitsiny. Na ara-bola zany nefa nefa zareo amina milliard. amina million no totosana pory any amin'ny zanany any a, angalarana, jerenareo tsara ny fiainan'ny fiainan'ny zanak'i Leandry a, de jereo ny fiainan'ny zanaky Malagasy. Tsy anaka zanaka Malagasy lambda tsy mikiraro. Fa na zanak'i Leandry manao akirarona 2000 balles minima. Taiza nareo mbola nahita olona hoe tsy menatra pory tsony a, manitsaka sy manao manine many raha tsy ny fianakaviana Razakandisa. Tsy ny fianakavian'i Leandry Rajoelina. Tsisy hajam-pory mihitsiny a ny maha olombelona anao. Ny zanany a mandeha makany amin'ny école feno piscine sy ny spa sy ny sauna, ny zanany ny zanaky ny malagasy a mihoso-potaka pory. Fa mbola tsisy mahatakatra pory ihany. Alors je connais ara-bola izany a ary ampitaovana fa tena zéro pointé ara misy mianadahy ry zareo na handray anjara amin'izany. Za aloha ny miteny andry a fa le olona le andeha handray anjara zay efa niteneniko teo hoe le athlète pory a tamin'ny jeux des îles pory reny a de tsisy iraharahiako ny amaniny hoe natao ahoana ny traiten'ny Andry Rajoelina ohatr'izao, efa niteneniko pory daholo io hoe hisy conséquence anie ny zavatra pory atao tenisany tsy iraharahi tenisany olona maty 13 tao amin'ny stade Barea. Hisy conséquence any am-bava tenisany na artiste iny io na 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 atleta pory izy io a, tsy maintsy hiverina any am-bava pory tenisany a, ary mbola le andro pory ny hampiditra anazy any am-bava tenisany a, ampiana any amaniny atenisany, de jereo tsara, zao zao mimenomenona hoe tsy afaka manao ino, ndao ina ny amano pory any, moi y a pas de raison, y a pas de raison du tout hoe zany andeha hi-soutenir pory any voakidin-dreny reny a, tsy ni-soutenir an'le olona maniny maty nataon-drareo maniny amaniny tamin'ny stade Barea, ka aleo izy hinan'ny amano pory any. Moi franchement les athlètes sy ny tariny menomenona pory za tsy navela jereko pory fotsiny raha nareo no nahita jereko pory fotsiny asiako fotsiny hoe mijery fotsiny aho. Je fais que regarder, je n'ai même pas, j'envoie même pas mon soutien pour ça, tsy mandefa soutien amin'ny olona maniny amano pory aho satria ny zavatra hitako a olona anankiray ihany mitsangana de olona tsy gasy mitsangana fa mbola olona de la Réunion. Donc mihinan'ny amano pory tsy raharahian'ny amanoko pory. C'est raha ohatra hoe anao hoe vola fa za le lelenina ny amano pory, c'est tout. Tsy nahinanao efa niteneniko io hoe mahaiza mitsangana fa io zavatra io a io stade maty tamin'ny stade Barea io zavatra nitadiavina tsisy nieritreritra tsisy nitsangana pory. Ka alao ina ny amaniny efa niteneniko ne zavatra efa niteneniko ne hoe he tenisany ny atao maniny amano voalohany indrindra tenisany eo mileladelaka sy minonono pory azy io a tenisany ina ny amano voalohany indrindra. C'est même pas tsy tsy un an révolu de efa jereo tsara ny fandehany. Aucun des aucun état d'âme ohatra nanaovako an'i Kala Daliko sans état d'âme pory alao ina ny amaniny le hoe za tsy fantatry inona tena efa star efa vita obsolète ko. Zay nampiakatra ny aina on en a rien à faire. T'es obsolète. T'es désuet, t'es comme un produit. Sady zay produit pour désuet tsisy tsisy hajam-pory. Hitany eo ny tena hiseho a, ny tena loza de handany volam-bahoaka indray, handany volam-bahoaka mihitsy ny tazika, ça c'est certain, handany volam-bahoaka. Fantatro tsara ilay fa izy fa zao somary kitikitika kely clavier, kitikitio pory ny clavier de me kitio pory amin'ny farany any de de dak dégageko pory eto. Lelenina taranaka amin'ny je ne sais pas où. Je te jure. Allez mandeha pory amin'izay le voakidin-dreny ty fa tsy mahay miana pory. Le Fidelia lelenina mbola aza kidina alika tsisy ilana pory azy ty a bani pory tena. Allez, ça dégage. Efa niteneniko anareo za zay sans pitié a. Za tsy manana hanina mihitsy hoe nisy anankiray niteny hoe ianao a ma ma satria za ko je pointe du doigt ny racisme ao Madagascar. Ianao a za ko nanaraka anao fa za tsy hanaraka asa manaraka. Na de nanaraka jereo tsy jereo tsy mifanaraka amina hoe io ny racisme io ny mampinany amaniny antsika malagasy jereo tsara nanaovan'le Andry Rajoelina ny gouvernement 70% merina pory. C'est pas normal. Tsy zavatra normal zany. Jereo tsara olona tsy olona avy any Vangaindrano, olona tsy olona avy any avy any Manakara, olona tsy olona tsy tsy olona avy any Ma tsy ana ana, reny no apetraka pour eo. Ze olona ze ze rehefa ohatra hoe anona rehefa tsy manana ze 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 ny candidat-ny. Taiza nareo mbola nahita an'izany? Moi en tout cas ça me fait bien rire. Tsy misy intsony ilay hoe olona tsy tian'ny vahoaka pory akory na fa apetraka pory ohatran'ny hoe man si si c'était ça il fallait faire il fallait pas faire de décentralisation hein de nalefa ny préfet atsy de ny préfet aroa de ny préfet ary sy ary sy ary fa ny olona efa de mode démocratique ny zavatra tediavin'ny olona nefa tena tsy manaja an'le démocratie ny olona de manemano pory ça dégage Tsy misy intsony ilay hoe vahoaka manana vola fa fa na manankarena na mahantra amin'ny farany ambany tsy misakafo zay mihitsiny. Tu as tout compris Miel, t'as tout t'as tout compris. De toutes les façons zareo mieritreritra be hoe any mbola tenisany tenisany a aza mieritreritra tenisany hoe tsy remplaçable tenisany tout toute personne est remplaçable zako ty remplaçable zay ara ny zavatra zany ara ny zavatra tonga ty teneniko hoe soa ihany za fa remplaçable et j'espère que raha ohatra za remplacena de olona milay be kokoa noho za no tonga eo De tenisany koa remplaçable eo amason'ny le Andry Rajoelina. Tenisany a pion fotsiny a deplaceny a de tenisany a asainy manao ny zavatra ratsy ataony rehetra rehetra de tenisany manaiky pory daholo a de miondrikondrika pory daholo de hoy président. Nefa olona efa tsy manaja ny zo atenisany ny atao eo. Efa tsy miraharaha, teneniny tsara mihitsy an, ny le Ravatomanga dia efa niteneniny mihitsy hoe nenahako aloha no ny tenako no jereko voalohany indrindra hampiakatra ny tenako aho. Fa izay vahoaka malagasy tsisy iraharahiako anazy. Ohatr'izay koa le Andry Rajoelina olona mpinamana, rehefa nareo ny anona dia jereo ny jereo fotsiny ny namany hoe ahoana dia ahoana izany izy. Ah misy foana mantsy miteny hoe ny entourage, inona no tsy nitiavako an'i Ravalomanana, ny entourage-n'i Ravalomanana tsy reviko pory. Zay no tsy hitavako an'i Ravalomanana satria ny entourage ny manemany dia hoy tsika ty olona ty lehilahy ty zany olona manemany mipory. Jereo tsara ny entourage ny drikala botsy ny ana reny. C'est pas possible. Ça ça peut pas être dans tu sais dans mon sphère ça. Parce que je sais comment sont ces gens. Sectaire. De quand c'est comme ça les olona sectaire manemany pour reny de quand je vois comment il est de je dis ça là là ça peut pas être avec moi ça peut pas ça peut pas tu voyais ou pas de c'est pareil jereo ny entourage le Andry Rajoelina namany farany namany indrindra le Ravatomanga jereo le fomba le Ravatomanga fitraiten'ny mpiasany na ny na nampisotroiny ny olona nampisotroiny essence olona nampisotroiny essence fa nangalatra essence tao amin'ny tao de nampisotroiny essence maty Tsisy mahafantatra pory satria olona mahantra. Tortureny a, ohatr'izay io, olona ohatr'ireny no ana de jereo tsara hoe le andry zany ahoana. Ahoana zany namany a, fantatranareo tsara mihitsy ny ao anatin'ny dark web io inona ny zavatra ataon'ny namany sasany, naman'le andry. De fantatrinareo iny iny olombelona iny. C'est l'entourage qui va dire qui est cette personne là. Rehefa ny entourage nareo no olona entourage manemanina de manemanina zay o enao olona manemanina zay. C'est il y a pas beaucoup de chance que enao olona tsara. Tena ohatry ny any anandahin-dreniny sy anabavin-drainy ki Madagascar ka marina e. Tena mi se permettre be mihitsy izy sans aucun gène de mépris de A à Z Madagascar appartient à chaque individu malagasy mais pas Andry tsy Andry sy ny tsy an'le Andry sy ny filoha teneniko zavatra ndry nandeha fety zany za tamin'ny farany teo de ozy izy ny Hozy izy ny ny olona rehetra rehetra zany miteny hoe ah Cynthia hozy izy tsara ny zavatra ataondry amin'ny Facebook ah, tsara ny ataondry amin'ny réseaux sociaux ah, mila misokatra ny ny olona rehetra rehetra fantatry ny olona daholo hoe je suis dans les droits hoe mampisokatra ny mason'ny olona de nisy anankiray niteny zay hoe tadidy zay teneniko anareo izy niteny ianao ve hieritreritra hoe hanala anazy eo fa ianao tsy hahavita hanala anazy eo mihitsiny. Parce que nga enao a miaraka aminy. Ah za tsy miaraka aminy bien sûr qu'il est miaraka aminy. Ça se voit qu'il est miaraka aminy. Tu sais tu peux pas dire ce genre de choses là si t'es pas avec lui. Tu vois ce que je veux dire? Et moi je lui ai répondu. Je dis, si j'ai envie de le sortir de là et de le dégager de là, je vais le dégager de là. Et je vais pas être seule à le dégager de là, parce que ce sera avec beaucoup de Malagasy. Man. Ny Malagasy mbola rendrika, mbola matory, mbola... Non, non. Tsy hoe Malagasy rendrika, mbola matory, mbola tsy manana. Mbola tsy manana cause hoe afa ihetsehany. Mbola tsy mbola tsy voakapoka tsara, mbola tsy voakapoka tsara, mbola tsy voakapoka tsara ny Malagasy. Zay mahatonga Malagasy mbola tsy samy fo. Fa rehefa manome manome rehefa eo hoe ny zanakanao rehefa maty, ny ananao rehefa maty, ny ainao sisa no avitanao ah, bien évidemment que ça va se réveiller. Tadidio koa ty, Ratsiraka ara ny zafindohalika ny ara. Tsy mahalany ny harenany. Tamin'izany fotoana dans dans les années 1980, Ratsiraka sy fin 90, Ratsiraka no nanana an'izany hoe fanjakana sy matanjaka be indrindra eran-tany izany hoe miseho henjana be. Fa niongana pory ihany, naongana an'i Zafy Albert. Le Ravalomanana niakatra teo koa dia hoe ny harenan'ny Ravalomanana, nitafotafo tsisy anona, alainy daholo ny tany, alainy daholo ny retraretra. Fa aiza pory izy zao? De le Andry Rajoelina ça va pas déroger à la règle. Ça va pas déroger à la règle. Zay fotsiny no teneniko anareo hoe io koa mbola eny any amany pory koa io. Ary io a, ny hafaran'io a, mbola eny any amaniny io. Ny hafaran'io a, tsy iriko zany fa ohatry ny hafaran'ny roi de France. Io sy ny forongony rehetrarehetra satria ny fomba sy ny pratika ny pratikana mafia pory. Ny zavatra ratsy ny amin'ny tanany a, efa ratsy loatra, efa raha be dia be loatra ny amin'ny tanany. Na zaza kely io a, na olon-dehibe, dia efa eo amin'ny raha amin'ny tanany. Ny finoana malagasy dia hoe ny aina pour aina, ny aina pour aina. Raha nareo no tena hoe mihaino ny malagasy dia ohatr'izay ny finoana malagasy a, vie pour une vie, la vie pour une vie. Zay ny finoana malagasy zay. Dia ny hain'ny olona rehetrarehetra tamin'ny tanàna ireny a, nivadika sy hivadibadika any amin'ny zanany any sy any amin'ny vadiny sy any amin'ny fianakaviany rehetrarehetra. Tout est une, tout est une question de timing et de karma. Et ça là, ça va se retourner. Jereo tsara raha Ratsiraka. Tsy namono olona plus noho i le Rava le le Andry Rajoelina. Tsy nanao hanina plus noho zay. Dia jereo tsara ny hafarany. Jamba. Na ny zanakany ara tsy tia anazy ny zanany izy a raha ohatra hoe mihinan-kanina any an-dakozia izy raha ohatra hoe mihinan-kanina izy mihinan-kanina any an-dakozia irery tsy miara-mihinan-kanina amin'ny zanany satria matahotra ho bozian-janany ohatr'izay ny fa ohatr'izay Ratsiraka raha tianareo ho fantatra Tsy miara-mihinan-kanina amin'ireny le Sophie sy ny tariny ireny, tsy miara-mihinan-kanina amin'ireny fa mihinan-kanina irery a, dia olona anankiray ihany afaka manao ny sakafony. Tsisy olona ananany confiance. Dia le Andry Rajoelina dia ny rà be dia be tao amin'ny tanana iny a, ny rà nilatsaka tamin'ny ny rà malagasy nipotehany iny a, niverina hifotetaka any hatramin'ny taranany. Jereo tsara ny taranak'i Ratsiraka kiala Sophie pory alika kelin'i Leandry. Olona manana olona nanana ny hasiny taloha dia jereo alikan'i Leandry. C'est ça, vous regardez juste hoe ahoana le karma rehefa manao maninemany olona dia ahoana le karma, ahoana ny fihodinan'io zavatra io. Mihodinkodina io tany io. Dia ohatr'izay ireo zanany ireo a, voaozona pory eo. Reo zanany reo sy ny vadiny sy ny anareo reo voahozona pour reo voahozona pour tsy tsika no nanozona azy a tsy tsika fa le olona ra latsaka tsirairay stade barea impiry zay ny heveriny satria reny ny eritreretanareo nareo zany rehefa manao sorona amin'ny fomba malagasy de ohatra zany hoe Andeha hanao sorona nareo hoe marary zany zanakinareo de hoe andeha hanao sorona fa ny zavatra ratsy nataoko a de andeha hanao sorona de hanao sorona akoho. De une vie pour une vie. Azonareo? Fa misy a amin'ny foko sasany misy hiérarchie. Raha hoe une vie pour une vie zany a, raha ohatra nareo marary de mamono, raha ohatra nareo marary de mamono lalitra hoe natao sorona, nataonareo sorona le lalitra. Une vie pour une vie amin'ny foko sasany a, tsy teneniko anareo hoe inona le foko a, je vais vous en parler un jour de cette histoire là. De miala de sitrana zanakareo. Fa misy zany a foko anankiray tena tay amina fa andriambilesy mihitsy no tonga de alleloia any a. De na misy koa ao anatin'ny foko sasany koa manao an'io a randriambilesy io koa. De fa ohatra zao hoe tena marary be de mamono omby de miakatra le hoe hitanareo asiana hiérarchisation am'izay le zavatra hoe tsy une vie pour une vie intsony a, fa hoe vonoiko aloha ny lalitra, vonoiko aloha ny akoho, vonoiko aloha ny ondry, vonoiko aloha ny ampondra, vonoiko aloha ny soavaly a, vonoiko aloha ny omby, zay vao vonoiko ny omby. De misy a hoe sasany zany a Andriamanitra, satria ny olona mieritreritra hoe ny Andriamanitra hoe tena hoe fitiavana be. Andriamanitra n'a rien à faire, raha ohatra ao anatin'ny finoan'ny malagasy a, Andriamanitra n'a rien à faire de toi. Ny olona intermédiaire anao a, ny anjelinao a, tes anges sont qui? Ce sont tes ancêtres, ny razana. De io a, eo no manomboka manao mijoro, mijoro mitaha sorona, tu vois. Donc ça peut ça c'est ça, il y a certaines subtilités dans tout ça, hein. Donc rehefa hatreo am'izay de le hoe olombelona hitanareo, de jerenareo tsara ny vonoany teo, ny vonoany tao anatin'ny stade Barea iny a, tsy hoe olombelona hoe iza, olombelona nitondra voaka no maty tao a, de zazakely ny ankabeazany. Tsy nisy lehilahy hoe firy tao hoe maty fa zazakely, zaza tanora manana ny avenir-ny, olona vao nahazo bac, olona manana ny avenir-ny daholy, olona ame avenir-na zavatra. Hitanareo le olona le mpitondra voaka iny a, tsy nalaina ny voaka fa nalaina ny chance-ny a, alefa any amin'iza, alefa any amin'ny Andry Rajoelina. Le olona le vao nahazo ny diplôme-ny iny a, tokony hoe hanana ny autoroute ana, nalaina ny chance-ny a, alefa any amin'inona, alefa any amin'le candidat numéro 13, 13 no mort teo. Tsy chiffre hasard le izy fa olona 13 no maty pour teo. Ni plus ni moins, 13 no maty teo. De reny a, ny avenir an'ireny zazakely ny tena be dia be maty tao, ny avenir no nalainy a hanaovana an'iny. Fa ny ozona an'ireny, reny a efa lasa ny hasiny. Fa ny ray aman-dreniny sy ny ancêtre-ny, razambe an'ireny lazana fa olona tsinontsinona reny maty reny a, nasiana voasotasota ny omby maty teny amin'ny Barea. Nareo fa tsy mahatakatra an'le volet any mihitsiny, fa voasotasota sy nambanibaniana ny tena rehefa maty le zaza, zaza tsy nanao ininona, tsy namono olona, tsy nanolan'olona fa mbola zaza pory no mivavan'le foza pory rehetrarehetra. Zay nahatonga nanao sosopory am'izay a, mivazavaza ohatr'izao. Za vavapoza pory no mivazavaza pory amina zaza maty, olona be voka maty. Azonareo hoe tsy mahay fanaja-tena zao zao, tsy olona namono olona fa izy a ny olona vonoana, de mbola vitan-drareo ny nanodina an'le discours. Tay amina manina zany e. Fa reny zavatra reny a, misy azy, misy alina ny daholo reny. Hitanareo, rehefa mitady pouvoir be pourri ka tsy manana, efa zay nefa teneniko anareo hoe rehefa ny olona tsy manana ny hazon-damosiny sy manana mental ny enjana be, efa noteneniko anareo zay, de manao olombelona pour ohatr'ireny a, de reny tsy maintsy mivadika, na hifamatotra ny zanany a, na hivadika pory a any amaniny. Na fiainana reny ara fiainana devo, fiainana andriambilisy, fiainana bilisy pory ny fiainan'ireny. Jereo nareo de na de nareo mahita anazy na de niarina be an'io ara tsy manadio an'le, tsy manadio an'le izy maniny amaniny. Nitaroka matorakoditra anah mihitsy izany le ty kay. Ka nareo mieritreritra hoe de mody inona mody ny fivavahan'ny vazaha io mody ondrikendrehana. Fa ny zavatra hitantsika ny fombany de mbola ny vazaha raha mbola misikotra. Fantatrinareo hoe ny Madagascar ka manana ny hasiny henjana be indrindra. Soratra soratra 13 ao Madagascar ny sorabe. Ny hasin'izany henjana be. Dia tsika miondrika amin'ny ny fivavahan'io vazaha io. Fa maninona no forcena hiondrika amin'io? Je vais vous raconter, euh, là je suis partie dans mes trucs et tout. Ty a, resaka sakalava ty. Je vais vous raconter un conte, c'est pas un conte, c'est une histoire vraie. Tantara, tantara marina ty. Misy a, mpanjakan'ny Sakalava, j'ai oublié son nom, mpanjakan'ny Sakalava. Dia manana ny odiny izy. Ny gasy rehetrarehetra tamin'izany fotoana izany manana ody daholo. Dia manana ny odiny izy, dia io odiny io a, izao ny odiny. Tsy voatifitra amin'ny basy. Tsisy olona afaka mamono anazy amin'ny basy. Zay ny odin'i Tasia. Dia nanaovany dia nisy nisy maramila anankiray vazaha dia hozy izy ilay vazaha hoe meko an'lah ty baril de poudre ty hozy izy a, anankiroa. Dia ao ary andramana tifirina elah. Dia hozy izy lery hoe tifiro ary za fa tsy maninona fa za mino ny odiko, za mino ny ody hoentiko hozy izy, za mino ny odiny, za mino an'ity odiko ity. Dia hozy izy an'ilay lehilahy rehefa avy eo hoe ah za tsy te hamono an'lah. Hitanareo hoe zay le odin'ilay bandy a, ny olona rehetra rehetra mahita anazy hoe mahita anazy hoe an, za tsy te hamono an'lah fa io odin'lah io no tiako hilatsaka, tiako halatsaka zany ny odin'lah no tifiriko. Dia hoy sisa ilay mpanjaka hoe, Fa maninona elah no mitsapatsapa ny finoako? Fa elah no iza no hitsapatsapa ny finoako? Raha tian'lah tifirina aho dia tifiro pory aho fa aza mitsapatsapana izay finoako. Dia niteneniny daholo ilay maramila retraretra vazaha hoe tifiro pory aho fa aza tsapatsapana ny finoako. Dia inona izany? Ilay otiny izany niaro an'azy. Ilay otiny an, tsisy olona sahy nitifitra an'azy na anankiray ara. Ça c'est une mythologie, enfin c'est pas une mythologie, c'est une vérité qui a été vécue, qui a été racontée. Rahalahiko le zandry kely maty tao Mahamasina iny, mbola hinan'ny mihitsy le lenireo, hinan'ny ireo ka. Misy hitanareo, misy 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 todiny daholo zany de misy tambiny daholo. Zao an mbola ny zanaka malagasy no vonoina ahazoana harena sy havahana enjehana amin'ny anona angalana ny hasiny sy ny ny chance-ny, comment on dit chance? Malagasy. Fa rehefa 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 tena hanina dia hifamatotra pory. Tsy anareo tsara aza anie miteny iny fa mifamatotra. Ce sont des choses ny hitanareo ny olona rehetra rehetra zavatra hoe zavatra par hasard daholo fa tsy zavatra raha nareo mijery ny finoan'ny malagasy a dia zavatra misy dikany daholo a reny sary sy reny zavatra atao rehetra rehetra pory reny a zavatra tsy mandeha ohatr'izao reny fa misy antony daholo quand vous analysez bien les choses a Dia misy antony daholo ny vintana. Ny vintana amin'ny Malagasy merci. Quand vous analysez les choses, raha nareo manala azy mamakafaka tsara an'ilay zavatra dia hitanareo izay. Fa henjana be io an, henjana be ny zavatra ny zavatra ataon'ny ataon'ilay Andry ao Madagascar. Fa ny tananao feno rasa dray ny nandihy zareo ny tsinjaka. Mpamosavy pory no mitsinjaka amin'ny rehefa resaka hoe olona maty zany a, tsisy mitsinjaka pory zany, zay sinoa, za mety sinoa, zay sinoa rehefa ohatra zao hoe misy maty de zay miloka, zay no zavatra ataonay a, miresaka amin'ny cousin cousine de miara miloka eo de miara misotro eo de tsisy mitsinjaka eo a, tsisy mozika mandeha eo, raha ohatra hoe misy mozika mandeha de le mozika ny hirahira paty reny satria efa nisy relation nisy an'le hoe maha kristianina. Tadidio fa ny ny zavatra. Ny finoantsika taloha tsy ny tsy tsika efa nahafantatra an'izany atao hoe Andriamanitra zany. Tsika efa nahafantatra an'izany atao hoe Zanahary zany. Tsika no forcena hino ny finoana rehefa kialarikala Ranavalona fahatelo a no mi-preter allégeance ho chrétienne dia zay mahatonga ny olona rehetra rehetra mi-forcena ho chrétien daholo. Ranavalona fahatelo pory. Mahatonga antsika manome hanompoka hatramin'izao mbola miondrikondrika amin'io hanina io. Donc euh, euh, voilà, zay no resaka anareo hoe io resaka io resaka anareo zany mieritreritra hoe io Barea io zavatra accident fotsiny a. Tsy resaka accident zany io, resaka sorona io. Ah, je suis sûr à 100% ny ny ao ambanin'io stade io ah, zavatra tsy madio. Andriambilisy pory ny lohena pory ao ambany ao. Donc euh, dia mila mahafantatra an'izany hoe iza izany Andriambilisy izany. Hein? Donc euh, Ikala Ranavalona mpitikizo pory tena marina pory mihitsy. Donc voilà. Dia jereo tsara izao ny fandehany. Dia jereo tsara ny fomba foetisian'ireo dia dia efa niteny aho hoe na le na iza na iza ny eo ambony eo samy nanao ny ody mipory na i na na dia Ravalomanana nivoaka tany anaty grotte lasa ohatry ny tigre zany an, zany aloha ny tantara tantaran'ny olona nahita an. Samy nanao ny otiny fa samy nilatsaka pory foana satria tsy nahavita tsy à un moment donné zany a ianao rehefa tsy manao rehefa tsy mitady rehefa mody miteny hoe za hitady ny pouvoir nefa tsy hanao tsy tsy hanome ny dessin soa ho an'ny malagasy ny dikan'izany hoe dessin zany a ny ho avy soa ho an'ny malagasy de tsy maintsy manome manompory. Dia ireo aho tsy maintsy hihinan'ny amaniny amin'ny rà nataotaony lalatsalatsa an'ireo mihinan'ny amaniny. Ça paye. Izay no teneniko anareo foana hoe jereo ny namany hoe iza ny naman'ilay olona ity rehefa miakatra eo ambony pouvoir hoe olona ahoana ilay izy. Olona mahitsy ve sa olona mivilambilana. Ny any amin'ny namany ny ahafantaranareo hoe ahoana ilay olona. Montre moi tes amis je, je dirai qui t'es. Zay hoe atondro ianao ny namanao dia teneniko izy ianao. Euh, après misy euh, namana akaiky. Dia jereo ny namana akaikiny. Quoique Sankara lui il a mal choisi ses potes. Mieritreritra be zay olona hanao soa kay olona manimaniny teo akaikiny teo. Après ça peut arriver. Mais on est crédule. On peut être crédule. Même si on est un grand homme, ça peut arriver. On est crédule. Salut, euh, salut euh, Rasoelsoa. Donc, izay le hitanareo le resaka le ny olona mantsy rehefa miteny hoe kila Cynthia miteniteny foana momba le sorona fa zay le sorona zay. Zay no fomba anona dia fomba gasy tsara mihitsy ny a. Zay le sorona zay. Ny sorona sy ny taha sy ny mijoro sy tout ça sy ny hijoro dia zavatra ohatr'izay voyez misy takalony daholo zany tu peux le après tu fais les, les sur les hôtels et tout tralala tu te tournes vers l'est quand tu demandes quelque chose hein tu te tournes vers l'est quand tu demandes à Randriambilisy aussi Randriambilisy c'est Satan c'est un intermédiaire entre le Dieu et toi mais dans le mal qui te donne tout ce que tu as envie d'avoir, tous les vœux que tu veux, tu demandes à Andriambilisy satria Satana amin'ny ana Bliss. Je crois que Bliss c'est en dans le truc et tout c'est c'est le nom de ny anaran'ny Satana amin'ny amin'ny teny arabo. Donc euh, rehefa miteny anah pory hoe jery Belzebob e zao pory hoe mampime anah isika tony ara gasy pory de tsy mahafantatra pory iza no tena Satana. Tena mampime be. Donc euh, c'est pour juste pour vous dire que zay e. Misy misy takiny daholo ty tany ty a de anjarantsika nous il faut qu'on soit solidaire. De rehefa ny olona mitovy amintsika no ampidirina pory am-ponja de tsika tsy manaiky fa mitsangana. C'est tout. De ny sasany miteny hoe Kala Cynthia, j'en reviens Kala Cynthia, ndry zany ndry za tsy ho tafa tsy vitanao zany no manala an'io, tsy vitanao zao manao an'izao. Vita pory foana. Zay vehivavy a, firenena tsy natao tsy natao ho hazara-pory hoe firenena ny fanantsoana anazy ry kindy isany a, fa matoa vao natao hoe firenena dia zay vehivavy tsy mila miondrika pory a no afaka mitondra. Tsy mila manome hoe andeha hanome an'ity aho na andeha hanome an'ity aho sa andeha hiondrika aty aho sa andeha hangataka ny ahy sy ny ary sy ny ahy sy ny ary. Zay a, tonga dia afaka mitonga, afaka rehefa miakatra dia mitondra. Zay ny hasinay zay. Salut ndry nareo nga misy raha sinoa manjaka zay me sady misy raha sinoa misy raha vazaha akia zay sady metisy vazaha metisy sinoa donc tsy hita be amin'ny tavako hoe misy maha metisy sinoa anah sy misy maha metisy vazaha anah fa ao anatin'ny rahanay akia zany ah donc voilà. Salut Fara West. Donc anjaranareo, anjarantsika no mijery sy mamakafaka ny rehetra rehetra fa en tout cas zay a hisy hetsika am hisy hetsika ataonay a on va manifester quand les choses seront bien réglées quand est-ce que ce sera réglé je sais pas fa préparez-vous hoe zay tonga de mitsangana na za rery fotsiny ara hoana andeha ho any amin'ny ambassade eny ataoko zany Za tsy matahotra pory zany hoe ah ikotrana non quand il s'agit de droit humain tsy maintsy mitsangana ianao. Ny mampalahelo amle izy aky le kely pory foana vao maika maninemaniny sy mora baikoina sy tambazana de lasa miositay miaraka aminy eo daholo tsika zay mihitsiny. Ny kely foana vita voatambitamby a, kely foana ny tsy mahita ny zavatra nefa zaza hitanareo tsara hoa Rehefa ny rehefa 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 ny firenena ny efa ao anatin'ny sa- fanjakan'ny Randriambilisy Andriambilisy rehefa ny firenena no ao anatin'ny fanjakan'Andriambilisy izy mieritreritra pory ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra ireo secte pory tsirairay ireo mieritreritra hoe Andriamanitra pory tsy Andriamanitra pory Andriamanitra tsisy miraharaha ze ze tavany any fa ireo secte pory ireo na na katolika io na protestant io na inona io a c'est ce sont des sectes no mitosintona antsika amin'ny Malagasy. Soit ka ny 400 tsy tsy efa 400 eglizy secte no ataon-dry zareo misintona antsika Malagasy any amin'ity ana any. Tsy tsy ny ny finoan'ny vazaha tsy hifanaraka ny finoantsika mandrakizay. Dia io finoantsika io an no angalarin'ny vazaha aty. Tsika mieritreritra hoe ny antsika ny ny antsika ny tsy mety ny antsika ny nety fa ny finoantsika hatramin'izao any ny île de Madagascar zany an c'est l'île ça a toujours été dans le mysticisme ny olona tsika tompony ara tsika no tsy mahafantatra hoe taiza marina tsika ny hasintsika tsika on descend des vazimba pory e Vazimba zany ao anatin'ny ao anatin'ny ao anatin'ny anona ny ny anona jean. Efa efa mi-descendre amin'ny olona mystique ve dia manome manompo ohatra hoe tena hoe voavidim-bola pory hoe aiza marina, lasa aiza daholo ny hasin-tenisany. Sa diso niondrika pory tamin'ireo ireo secte na vazaha mampihinan'ny amaniny antsika malagasy tsy afaka mampiakatra antsika fa tsy maintsy hoe hiondrika pory amin'ireo. Za aloha dia mino Zanahary fotsiny dia zay. Merci toi. Donc voilà. Tout ça, tout ça. C'est c'est lamentable, lamentable be le zavatra. Hitanareo na ny resaka hitanareo raha ohatra zao hoe manao Un jour je vais vous parler de tout ça mais je vais pas vous parler de tout ça que maintenant fa misy misy zavatra daholo zany hitanareo position des chakras sy ana dia mipone-tsika antsika malagasy mbola mandeha lavitra be ny fomba réflexion ntsika momba an'io resaka tout tout ce qui est spiritualité tout tralala fa hita efa hitako tamina film le izy ozy tay be fa ity finoana ity mbola finoana gasy ty Hitako tamina film sinoa koa le izy izy tay be ohatry ny malagasy tu vois de hoe manaraka olona de tracena amina zavatra hoe manao manao dessin ohatry ny hoe resaka zigzag kely zay de apetaka amin'ny apetaka amin'ny faladia kiraro amin'ny rano iny fotsiny de manaraka olona sa na sinoa ara ny sinoa manao an'izany tsy ihany ka vazaha mangala-tahaka an'izany. Ny Andriamanitra antsika ao ana, raha tsika ny Andriamanitra antsika ny tena hoe tsisy dikany tsisy ilana azy maninona ny ao ana Vatican pory ao? Maninona ny bloquer-na pory ao amin'ny Vatican ao? Any amin'ny sous-sol any ihany feno ny Andriamanitry ny Afrikanina rehetrarehetra. I bloquer-na ny mysticisme antsika. Marina mihitsy izany e! Raha sitrapoko dia dorana pory daholo ireo fiangonana eto Mada re. 400 zay, 400 ny 400 dia efa secte pory daholo. Mody protestant e, mody katolika e, mody protestant avy ary e. Lelenina. Jereo tsara ny mampidina antsika any amin'ny farany ambany. Reo mampidina ny fomba fisainantsika dia reo secte pour reo a mbola franc maçonnerie no mitondra an'ireo. Ny antsika rehetra rehetra zany miteny hoe reo secte hoe ny secte no an reo a rehefa tapahana pory ny lohany ao amin'ny franc maçonnerie ao dia tapaka pory daholo reo. Dia zay no teneniko hoe ha sarotra no manala ny hoe hoe misy mantsy miteny hoe ah vonoina fotsiny le anankiroa ireny dia vita non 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 c'est pas comme ça la géopolitique il faut une certaine légitimité pour l'enlever de là tsy maintsy hoe légitime zay no teneniko anareo hoe aza andeha aza dia mitonatonana hoe andeha hamono an'ireo saina fa reo hifamono pory a reo ihany no hifamono entre an'ireo. Amin'ny firy no mody ny fody? Amin'ny firy no manasa loha? Efa 22 heures zao, vacances koa nga indrisy ry. Ah non non, j'ai je commence quand j'ai envie de commencer du coup, zay mahatonga anahako tsy taitra. Manomboka amin'izay tiako tombohana aky za chérie a, vacances de du coup j'ai pas trop d'activité au taf donc je commence comme j'ai envie de commencer. Le pasteur Mayol reo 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 ny atao hoe secte pory. Tonga de avy teneniko anareo a secte. Tsy hoe ana non secte andravoahangy fivavahana secte. Le branche ny andravoahangy fivavahana le mampiditra mampiditra hoe ny mampiditra hoe ina moa hoe ampidirina mpianatra ny zazakely dimy taona sy enin-taona secte. Sady masosopory amintsika gasy de tsy tonga saina eo hoe aty Europe tsisy fiangonana be dia be ampory zany misy dans chaque ville misy fa vide. Et en plus teneniko an'lah c'est sur la ligne 10 là. Hitanareo ireny fiangonana rehetrarehetra ireny a teo amina site païen daholo. Site païen tsy hoe site païen hoe hoe tsisy dikany a fa site païen manana ny puissance be daholo, manana ny puissance mystique nareo fa miditra anaty fiangonana aty andafy a fantatranareo vous moi en tout cas personnellement soit il y a une certaine quiétude soit tu sens aussi misy an'izay zavatra anankiray zay misy misy relation zavatra hafahafa zay a satria anatina lieu mystique mihitsy zany lieu païen fivavahana païen no mody navadika ho fivavahana anina. Et c'est sur la ligne 18 chemin de Compostelle hein mbola mbola rite païenne no mbola henjana indrindra parce que vous croyez que le le Jésus et tout ça c'est quoi là c'est le solstice hein solstice hein c'est encore des rites païennes na ny 25 décembre ary. Et de toute façon, za koa miteny an'io je le dis avec beaucoup d'affirmation parce que c'est véridique. Raha nareo mandeha mi-visiter église na visiter ana hoe fa maninona no natao teto ty de azavan-drareo hoe teto zao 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 a de mody novana zao sy mody novana zao. Ty sary païen ty de base de mody mody nitakoesina fotsiny hoe mody asiana an'le Jesosy manao ohatr'izao. Ohatr'izany ny église aty moi je, je, je suis ça je, je suis quelqu'un qui adore visiter et quand je visite je prends un guide et qui m'explique ouais voilà là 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 c'est comme ça comme ça comme ça vous allez au Sacré-Cœur païen. Je vous ai dit ça trace la ligne d'Isis. Salut coucou. Donc tout ça, mais par contre reo ianao miteny de hoe ah non non, c'est une aberration, tatati tatata, fa nenao zany rehefa nenao ny de raha ohatra koa hoe jereo tsara katolika miondrika amin'inona tous les saints kiala razana pory fa maninona de afaka miondrika amin'ny razam-bazaha fa tsy afaka miondrika amin'ny razanao? Inona ny différence samy razanao sy ny razam-bazaha? Razana pory ne Bernadette efa maty. Crâne iny no entina mandeha makary sy makary sy makary. Olona efa maty. Ohatry ny razantsika ihany fa manina ny razan'ny vazaha no ondrehana fa manina ny razantsika tsy afaka ondrehana. Ça, c'est des questions que je me pose aussi. Ah, ny fety be dia be ankalazain'ny olombelona, fety païen daholo ny ankamaroany. De ouf, de ouf. Ataovy resaka ova sy ny sisa ndray fa tsy mino aho fa misy idiran'io koa no mahatonga antsika ohatran'izao sa kamo be ndry resaka an'izany. Ah, ny ova, ny ova zany a, c'est la plupart du temps, ce sont les anciens Malaisiens et Indonésiens, surtout les Malaisiens, satria Malaisiens no conquérant. Fa ny hitandry na ny tantaran'ny Malaisiens nanao conquérir ny tsy haiko toute la partie indonésienne et tout tralalaka maniny maniny be fa c'est ce sont des sanguinaires. Donc on a hérité de ça, des gens qui sont déjà fourbes, hein. De ny ova, ils ont toujours été fourbes. Tsy ny andriana mihitsiny a no tena fourbe atao Madagasikara fa ny ova. Donc ny ova foana no mamadika zavatra. De jereo tsara fa ndry le andry tsy olona andriny reny fa olona ovapo reny. De jereo nanaovana ny tantsika maniny manompory mihitsiny. J'en ferai une histoire. Je pense que je ferai. Je sais pas si vous aimez la lecture et tout. Et, enfin, c'est un peu chiant et tout. Je pense que je vais le faire sur. Je vais le faire sur TikTok. Enfin, TikTok, tsy ny olona manaraka tsara anany sy tout ça et tout. Hoe manaraka ny tantarany anina de on va faire de la lecture anazavana hoe tia zao a ny ethnologie et tout ça là, ty zao a, ty ny tantaran'izao, ty tantaran'izao, ty tantaran'izao, ty tantaran'izao, ty zao ohatr'izao zao ohatr'izao zao Madagasikara zao ny tantaran'ity foko ty, zao ny tantaran'ity foko ty, zao ny tantaran'ity foko ty. On peut faire ça aussi. Donc voilà. Israël sy Palestina miady potika, tsisy rarahintsika, tsisy rarahintsika fa samy fotsika mifamono eo. Potika tsy jeren'izany Andriamanitra zany de gasy tsy anaty baiboly indray no misahirana zay mihitsy no. Ah, j'adore ta réflexion. Ah, ça, j'adore, j'adore. Voa mafy mihitsy antsika malagasy avy amin'ny vazaha fa efa naka revanche za fa efa nizanahako ndray zao ny vazaha fa ny vadiko amin'izao vazaha. Tu me fais rire. Zay ny problème zay a, teneniko an'lah hoe inona manao métis ohatrinay de rehefa manao métis ohatrinay a de indraindray ianao very. Moi, je te dis honnêtement, za le métis a, zay no nanambadiako métis. Fa raha ohatra hoe za gasy tena gasy de gasy tena gasy no mivadiako simple, tsy hoe anina fa c'est en fait ça, on est perdu. Za aloha no tena ny lava tena hoe nila nitady anahako hoe iza marina ty za ty a pendant des années, taona maromaro mihitsy ny tadiavako hoe iza marina ty za ty. Za koa tsy za rehefa ohatra zao hoe amin'ny fianakaviany bofinay a de tonga de hoe a le faty tsonoa reto, le faty zao reto. Raha ohatra indray zany amin'ny fianakaviany indrainay a de reto le mainty kely satria zay mety sinoa. Donc tu sais, tu n'as pas la peau forcément plus claire, t'as la peau marron quoi, tu vois ce que je veux dire? Et tu te dis: ouais, mais c'est où? De rehefa tonga taty andafy de oui, il y a eu une acceptation de certaines hoe nisy na ny accepté anao en tant que zao satria aty a pays de la liberté. De nieritreritra ny tena koa hoe a comme ça misy vazaha zany de aleoko indray aloha manao fomba vazaha, mais au final Tsy ny zavatra ny sarotra, ny zavatra ny tena hitako indrindra de za koa nijereko fotsiny hoe pourcentage na gasy hoe be de be, hoe iza ny tena pourcentage gasy be de be amiko, de nijereko hoe za gasy satria za mbola plus de pourcent gasy que vazaha na sinoa na ohatr'izany. Donc comme c'est comme ça, de mieritreritra ny tenako hoe gasy. Mais dis-toi que c'est quelque chose, c'est un chemin super difficile. Zay va ny teneniko foana hoe raha za koa ny hoe gasy pur, de gasy pur ny vadiko. Tsy nanome problème ny nga tsy ame an'le problème d'existentiel sy ny fanontaniana fe ahoana ty za, fa maninona za métis, fa maninona za amizao, voyez ou pas? Raha za alohany a, c'est comme ça que je vois la chose et tout. Miaindra an'izay lecture aky za fa le tanora amizao da ny tanàna koa tsy ampy connaissance, de lasa tsy mandray andraikitra amin'ny maha citoyen malagasy any zareo. Za tsy mamaky teny gasy fa ataoko amin'ny teny vazaha le lecture. Je vous dis honnêtement, mitovy sika samy métis, marina be zany lazaindry zany a, marina daholo zany. Tena za ke tena, tu sais, en fait, en classe de première namaky an'izay boky zay hoe "Me duelo a España", "Duelo a España", ohatra "Me duelo a España", et c'était, je me suis vue dedans io boky io a, tellement ça me faisait chier de le lire parce que ça me reflète très, tu sais, me reflétait antenako mihitsy na sady zay a, j'avais, j'étais incapable de voir la vérité en face. Fa nivakiko efa taona maromaro vao vitako io boky io satria nasosotra na be le izy, satria je me vois dedans et ça m'énerve, tu sais, ça m'énervait, ça réveillait mon esprit de rébellion, tu vois. Et c'est pour ça que zay ny tenenako hoe raha ohatra afaka tsy manao métis aloha fa miteraha gasy gasy aloha ny ohatr'izay. Après, nous, moi je suis métisse, je regrette rien. Ny fitiavan'ny bofinay zany izy ny tia métis sinoa sy ny tariny, de ohatrohatr'izay, de mibaba bofinay koa moa efa dadany koa efa métis ohatrohatr'izay koa, de ohatrohatry ny sinoa koa ny paoziny fa tsy métis vazaha, de ohatrohatr'izay, voilà. Donc si après zako tsy miteny hoe aza atao le izy na ohatrany, fa fitiavana fitiavana eny ihany, fa zay zany e, zay ny fiainan'ny olona métis zay, ohatra zay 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 zay, t'es perdu, c'est très difficile mihitsy ny tena difficile mihitsy no mitady ny toeranao eo anatina société zany. Et fier de l'être tsy azo atao na inona, surtout rehefa mahatsapa ny tena marina, surtout ça, c'est certain. Après, moi je suis fière d'être métisse, hein, je suis fière d'être malagasy surtout. Cependant zay e, nila réflexion be de be mihitsy, nila chemin be de be. J'ai traversé beaucoup de choses pour arriver là où je suis am'izay réflexion zay. En tout cas, tu vois très très bien les choses qu'il y a à tous les moindres détails. Ça c'est une bénédiction et une malédiction en même temps. Tu sais, un jour j'ai dit à ma copine, tu sais, je voudrais bien être bête pour ne pas voir ce que la personne en face fait, tu vois, parce qu'en fait ianao rehefa diso mahita an'le zavatra loatra, fantatrinao fa na fandehan'ity, tu fais des efforts sur certaines choses et tout, par exemple, et ben c'est pas forcément une bonne chose, tu vois, satria efa fantatra anao hoe ahoana finalité an'le zavatra. Fa raha foana atsika na métis aza chérie, on est fier, on est fier. Donc zay no mba conseillako e, mba jereo avy any le zanaka na ampianaro mitia ny tenany na tsy haiko hoe, je sais pas, mais en tout cas na zanako reo ampianariko ny tia ny tenany a, peut-être que ça va pas leur plaire au bout d'un moment, le fait d'être métis. Peut-être que ça va leur plaire, peut-être que si, peut-être que ça dépendra de comment est la personne. Mais en tout cas, pour ma part, ça a été super difficile de vivre ça, parce que de toute façon tu es accepté nulle part. Moi en tout cas, c'est ce que j'ai vu, c'est en grandissant et c'est quand je me suis forcée, c'est là que j'ai commencé à être acceptée quelque part. Mais en fait, tu as une lutte constante, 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 constante quand t'es métisse. Misy an'izay lutte zay a, ohatra Ohatra hoe hiady isan'andro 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 ianao rehefa metisy. Mi-prouver hoe ianao koa anie io e, tu vois. Fa za aloha tsy mi-lutte mihitsy hoe ho fotsy e, zay aloha ny zavatra tsy de taviko pour mihitsy, ça c'est mort. Hono hoa fa maninona ny hova no ataon'ny olona hoe alika satria kay ekipa matika. Ny hova zany an te mitady tandria ny hova zany an ohatry ny ohatry ny alika tsy ambony tsy ambany. Ny hova entre les deux, ny hova ce sont des hommes libres de base. Fa reo an ils sont entre les deux donc mitady tsy te ho andevo an fa te hanakatra ny te hi-remplacer an'ny mpanjaka zay ny ora zay de reo an depuis des années depuis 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 an reo foana mamadika pory reo foana zany no mahavita mamadika sy manongana sy mametraka ny pion-ny eran'ny retraretra hidirana amin'ny haute société satria te ho andriana de niova raha ohatra hoe raha taty andafy de ova no namadika ny fa- ny monarchie le tiers état tsy hoe tiers état iza daholo ny tao tsy ny peuple c'est pas les servants qui sont partis qui sont ny premier hoe hitsangana fa ny ova ny ova nanam-bola azonareo de reo no nanongam-panjakana nanao ny république frantsay de niova dans toutes les trucs ohatr'izany foana satria surtout ny ova malagasy a t'imagines ce sont des descendants la plupart des malaisiens ny mpanjaka gasy ne de base a na fohy kely na ngita e c'est tout ngita raha fohy sy raha ngita a ngita be zany hitanareo hoe ngita be mainty zany de ngita satria raha fohy sy raha ngita ny premier mpanjaka malagasy raha fohy sy raha ngita averena injato hoe ngita sady rehefa ngita zany zany de efa mainty pory zany fa tsy fotsy tsy malaisianina fa ny ova no no manao manao hitanareo manao manao loko zarazara fa raha fohy sy raha ngita de mainty. Ny mpanjaka ny Madagasikara. Donc dites-vous que de reo ova reo no miseho manao anina et après c'est c'est compliqué parce que c'est eux qui ont foutu la merde en fait même dans les ethnies de reo koa no maty reo mbola reo fatin'ova-po reo koa mbola mampisy an'io racisme pory io à Madagascar de reo mitomany mody andriana pory de hoe andriana avy aiza de satria comme il y a beaucoup d'ethnies et tout de de hitanareo le fatin'ova-pory foana mody miseho andriana fa rehefa tena jerena kay tena kay ova-pory tu vois. Donc voilà. Hitanareo rehefa misy miteny hoe andriana avy aiza ndry sasa zany nefa jerena rehefa tena jerena akaiky kay ova-pory na ny fasany ary tsy ary amin'le fasana ary amin'ny farany ambony ary tsy miakatra vohitra pory akory. Donc voilà satria maninona ny miakatra vohitra ny fasana? Pourquoi ny fasana miakatra vohitra? Eo amin'ny fasanareo zay mbola ary ambanimbany ary sy ny manao an'io fomba ny gasy gasy mi-converti amin'ny fivavahana hafa io a de vous êtes proche de la terre vous êtes proche de là où ary amin'ny farany ambany ary ny andriamanitra ny vazaha ny andriamanitra ny gasy a mitovy ny andriamanitra ny vazaha ihany ny similitude-ny a any amin'ny amboniny zareo rehefa miakatra hitanareo zay mahatonga anazy any amin'ny vohitra miakatra vohitra a vao hanina satria il faut être en haut pour être en relation avec Dieu et ses ancêtres mila miakatra vohitra de nareo ny raha mijery amin'ny fasan'ny mpanjaka de miakatra vohitra pory daholo tsisy midina vohitra zany tsisy midina zany kely milevina ao an-tanà hahaha lol rehefa tsy rehefa mbola tsy avo zay izy de mbola tsy avo raza hitanareo ny mahatonga an'le hoe avo raza ça veut pas tsy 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 zavatra hoe anao ohatr'izao fa misy dikany le izy le hoe avo raza. Satria ny razany a any ambony any ny apetraka. Sady avo ambony aty ambony aty mbola avo ary amin'ny anona ary. Tsy maintsy il faut que ça s'approche de Dieu. Mpanjaka, il faut que ça s'approche de Dieu. Satria statut social anao io, zay koa nadiniko nitenenina anareo, statut social anao eto amin'ity tany ity, raha ianao no no ova eto amin'ity tany ity dia ova ianao any any amin'ny any ankoatra any. Zay ny finoana malagasy. Dia raha ianao no andevo eto amin'ity tany ity dia ianao andevo any amin'ny any ankoatra any. Dia raha ianao no nampiakatra ny tenanao dia ianao tafiakatra any ankoatra any. Dikan'izany a, ny finoana malagasy zany a, mi-forcer anao hiakatra foana ny fiainanao fa tsy hijanona amin'ny statut anao maniny amaniny. Nefa antsika ahoana? Miondrikondrika dia ah, na dia mila mahantra izay vao tafiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ianao gasy a, fa tsy ianao fa ianao tsy vazaha. Dia ny fanjakan'ny lanitra ny gasy a, rehefa ianao manome manompory mivavabavaka pory dia ianao ataon'ny olona andevo pory ianao rehefa maty any any ankoatra any. Satria ny situation anao amin'io ihany a no entinao any an-danitra. Satria misy lanitra amin'ny malagasy a. Fa ny situation anao io ihany a, rehefa anao tsy mahay mampiakatra tena pory dia manome manompory. Tout ça c'est juste pour vous faire comprendre hoe ahoana ny spiritualité antsika malagasy tsy mitovy amin'ny spiritualité an'ireo vazaha ireo. Mila miandry caserne za vao fa bonne soirée daholo. Zay va bonne soirée. Bonne soirée toi Sinto. Bonne soirée. Donc zay va za koa andeha hatory a. Fa diso lava be loatra ny anako fa zay fotsiny e. Hisy manifestation dia zay hanao manifestation dia miantso ny copains sy copines zahay hitsangana hiaro a ny resadresaka fomban-drazantsika matoa za koa miteny satria za nanomboka tamin'ny teny hoe Antesaka ny Antefasy a ny Antemoro Antambahoaka là là tout dans toutes ces régions là là sud-est rehefa olona sud-est no ampidirina ampidirina am-ponja dia tsika manana devoir manampy anazy hiala tao surtout que tsy légitime mihitsy ny andro mampiditra anazy am-ponja satria olona olona voafidim-bahoaka ny anankiray dia ny anankiray olona niaro anazy ny anankidimy zany olona dimy olona enina zany zareo no gadra olona dimy izy nigadra ny Vangaindrano. C'est pas normal. Donc voilà pourquoi j'ai parlé un peu de la mythologie malagasy et tout tralala. J'espère que je n'ai pas été tsy anona mino a fa fatikobonareo a ny zavatra tiako tenenina. J'espère que mba misy miditra ihany a fa zay no mythologie antsika, zay no finoantsika, zay no mahatsika antsika, zay no hasina antsika. Tavan'Andriamanitra, bisous be ndry daholo e. Sianaka merci ki mon amour Mamiela Takine, je t'aime. Et un cœur sur vous, zanako mbola milalao be ao ambadika eo mbola angamba manao mahjong. Donc cœur sur vous a, tahin'Andriamanitra, tahin'ny razana, tahin'ny zanahary, tahin'ny fanahy, tahin'ny fanahin'ny rano sy ny tany ary ny kintana ary ny masoandro, tahin'ny fanahin'ny rivotra sy ny afo, tahin'ny fanahin'ny sept planètes que ça s'aligne très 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 bien en partant du racine jusqu'à la couronne. Dia tahin'ny fanahin'ny ihany nareo a, ao anatinareo ny Andriamanitra. Nareo no Andriamanitra ny tenanareo, Andriamanitra zany a. Ohatra hoe finoana gasy, amy ça dépend des ethnies a, dia tsy miraharaha an'izay zavatra ataonareo eto amin'ity tany ity. Aussi tafandriamandry tahin'ny fanahin'ny vazimba sy ny fanahy elo. Ny olona mantsy mantenena le fanahy elo, ny fanahy elo dia ny fanahy toute la faune et la flore. Ça fait partie ny ina moa ny anarany ity, ny kalanoro, ny hazo, ny ry ny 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 biby, biby ny any any ny fanahin'ny rano koa fa ny fanahin'ny rano no tay mitay be aminy a dia akamandry Randriambolesy ny ankabeazany. Dia zay mahatonga anahy tsy miteny mihitsy hoe ny fanahin'ny rano. Enfin, quand je cite les cinq éléments, c'est pour dire que vous pouvez tous les guider. C'est ça. Nareo zany no afaka mi-transformer an'les cinq éléments. Voilà, donc bisous be daholo a.